Mbola eo amin'izay sehatry ny baolina kitra izay ihany tetsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina niakatsiryindray ireo mpanao politika sy ny mpanakanto izany izay niatrika lalao ara-pirahalahiana. Tamin'isa mavesatra 5 minitra no nandresen'ny ekipan'ny mpanao politika ireo mpanakanto tamin'izay lalao ara-pirahalahiana Taitsaina tetsy Mahamasina izay. Tamin'isa mavesatra 5 minitra no nandresen'ny ekipan'ny mpanao politika miakanjo fotsy eto amin'ny sary ny ekipan'ny mpanakanto tetsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina io tolakandro io. Teo am-pialana sasatra dia efa nitarika tamin'isa 2 ny ekipan-Drigy Maxime Maserijamanitra ary Pasteur Edouard. Tombony amin'ny mpanao politika tamin'ity fiorana ity ny fananana tanjaka sy ny fahaiza-miaraka. Matetika tokoa mantsy izy ireo no manao fanazarantena eo amin'ny kianjan'ny Mahamasina. Tetsekelany kosa hita mitambesatra teny amin'ny mpanakanto ny arerahana ny fitetezam-paritra nataony sy ny fiaretatory amin'ny famerenana. Tsy mitovy tokoa mantsy ny manao klip sy ny miakatra eny ambony kianja. Milaza ny anomana valinady kosa nefa izy ireo taoriana ny faharesena iny. Tanjon'ny mpanao politika amin'ny fanaovana lalao ara-pirahalahiana toy izao moa ny hanohy hatrany ny ezaka ataon'izy ireo amin'ny fampiavarana tena fotony. Izy aloha ilay lalao nafinaritra satria izy tena hoe firahalahiana, izy koa amin'ilay fair play izay dia sahala amin'ny hoe resaka tena firahalahiana sy fampihavanana moa izany ny thème dia hitako hoe nafinaritra izy sady fialamboly fanatanjahantena no nafinaritra. Inona ny lesona azo mitsoahana atao anatin'ilay faninanana? Ilay faninanana tsy dia hoe dia tena faninanana angambany fa dia sahala amin'ny hoe efa fotoana lavalava nisy resaka politika moa izany teto hoe nisy ny fifidianana anatin'ny fifidianana izany dia misy ny fifanandrenana ara-potika-hevitra sy ny karazany ny olana ara-sosialy rehetra dia sahala amin'izy izany mba nanaovany hoe ndao mba hiala voly sady fanatanjahantena no sahala amin'ny fandrafonana fampihavanana. Efa nampozinao hoe ampiditra baolina ianao tamin'ity lalao androany ity? Tsy haiko mihitsy ohatra ny fananantena mihitsy fady baolina izany nefa amin'io niala tamatafy tamin'ny alina tonga dia tamin'ny 1 sasany dia avy eo nitsenan'ny filoham-pirenena teny fato dia avy any tonga dia nanao baolina ary tsy nanao entraînement mahatra amin'ny taona maro. Ilainareo amin'ny gouvernemanta ve ny lalao baolina kitra ohatra izao? Tokony izy aloha ny olona ao anatin'ny gouvernemanta dia tokony mampirisika ny sehatra rehetra miforofo izany hoe misy ministeran'ny fanatanjahantena ka mety be ilay izy. Hita tena hatramin'izao aloha hatramin'ny nanomboany fikarakarana hitanao fa misy le misy sokatra saina sokatra kolontsaina hitanao mihitsy fa le na dia mbola tsy tonga angamba ataoko hoe izay antena moa tsy Andriamanitra mbola tsy tonga ny hoe aiza ny tena fampihavanana inona ny ahafantarana fa tena tanteraka tonga amin'ilay fampihavanana fa zany fa mahita taratra fa milamina ary tena tokony toizana matetiky fa mahafinaritra dia aminay moa izay artisa vonina hatrany hatrany vonina foana zay. Taoriana ny fandresena azony iny dia ny aona amin'ny ekipan'ny mpanao gazety indray no fanindry ny mpanao politika ato.